Se former et s'informer avec CNT MAD dans ABC News. CNT MAD, apprendre et réussir en toute liberté. Bonjour. Bonjour. Je suis bonjour, Manala Nieta Etanao, à toi Nati, ABC News. Sardine Trésor. Man Metsi Ronsakafno, Sardine Trésor, à toi Nati, ABC News. Sardine Trésor. Amleti Koubé. Paulay, Rupulton, Sultanatuka Marga, Paulilay, Cheyo, Changong, Hysens, Skewolf, Paulay, Nitsarin Jinja Chan. Paulena Luciano, ABC News. Je l'ouaten bovau. Nanamafini fame chapialana zainaton nizuma eva chambefou zoleto ni minichi ni vula jerveja kutormanan. Nantejan, famisi ni tsi vituvi ni fumba fiasa sen fumba vdeji. Ni fitu dia ni flompira nina mni tatsinana na izanwe. Ni fisukafa ni madagaskiala mni firenena matanzaka fataka ni shina nure acheto. Fazilezaka ni ti minichi chaname chapialana itiloch. Tsimbula nanu yevcha mubaizani na javlu na mazorivu. Vite, Arnaud Kana ni flampirenena androany tetezana ni kamodo, ity no tetezana lehibe indrindra eto Madagasikara, ary isan'ireo manaraka ny fentra iraisam-pirenena sy miavaka indrindra ty Afrika ihany koa. 6.5 miliara ariary ny fanamboarana azy ary mirefy 5.7 sy 7 metatra ny alavany. Itera boka soara toekarena ho an'ny faritra 5.5 nosy ity tetezana vaovao ity. Nous demandons de nous faire valoir des mots pour ni Andrew Marine et Regista Gizav. Andrew ni canto malagasy, ma suivante ni fait de manon malagasy et ni fiangaline ni accordéon. Iti panakanto nous demandons iti. Et fanyara ni ira tamiro artiste malaza si sanga ni en Europe. Te wapono vena femme seou na tan Corse, tan ni Francis nous ni Tolefk. J'en pisse nous Andrew Sanani ni serna pyramide ni Orly, ni nous fumagatiken. Si manek ni andouzat milara ni européen ni grande bretagne, tombala ni Bruxelles ou tafia kachambundi amboun ni sanda ni refifanekin, nakatoav bizarre britannique, ize tokna luanizereu nuizani, anyengavam ni fandala nasa ni vondina européen. Nanoubka joan ni fifan pressana si ni fifan de senda chamomba izani. Alors, si nous faisons des fous, nous voulons nous laisser tourner, faisons des fous si rarive. Donc, si on jette, on a tenu à parler en bavon et bicis. Mais là-bas, donc, classe donc va. Mais là-bas, ni français, alors que tu manges rien. Mais là-bas, si qui a un truc à charme, mais là-bas, ni des na Elia Hassan et un panazale na ou. Il y a comme nae à charme différent. Emily Lafini politique avait chan na mecha pialana si au ministre ni fit atanambula si ni tête bula intun. Il gervera kutarmanana. Tsy fitifidijery sy fomba fiasa tsy mitovy eo amin'ny mpiara miasa no antonjany raha ny nambarany tsy ministra nametra-pialana ity hatrany mbola tsy nanao filazana mikasika izay solotoerana vonjimaikazo kosa hatreto ny avy ao amin'ny governementa malagasy hatreto dia ny fisokafan'ny madagasikara amin'ny firenena tatsinanana no fantatra fa tsy dia mety loatra amin'nyity ministra izay nametra-pialana ity mikaiara zanandrakoto teo amin'ny sariny andry rary manana. Androany Maraina, tamin'ny 12 ora no nanambara ofisialy ny fametra-pialana sy ho ministry ny fitantanam-bola sy ny tetibola intsony I Gervera Kotoarmanana. Maro ny asa efa vita ho izy nandritra ny tantanany ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Tafiditra ao anatin'izany ireo fifanaraham-piaramiasa sy fanampiana ara-bola maro izay efa noraisin'i Madagasikara. Naharitra roa taona sy tapany ho hiatrahany izy no ny tantanany ministera io ka efa maro ireo ezaka sy asa vita saingy noho ireo antony ireo no nahatonga azy nametra-pialana. Ampanetretena lehibe no irazako fa betsaka ny zava-bita ary maro ny fahombiazana azo. Raha tsy teny fotsiny a afa-tsy ny fahavitan'ny fanarahana nataontsika tamin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena. Tamin'ny volana jolay 6/10 sy 2/5 ka nahazontsika ny famatsiam-bola FEC na ny facilité élargie du crédit mitentina 4.7 tapitrisa dolara mba hanatanterahana ao anatin'ny 3 taona
ny programa fampandrosoana natao indrindra anarinana ny toekarena sy analefahana fahantrana. Teo ihany koa ny fiverenana ny fitokisan'ireo mpamatsy vola mahazatra taorian'ny fahavitany fifanarahana izay nataontsika tamin'ny tahirim-bola raisam-pirenena io sy ny nanamafisan-dry zareo a izay fitokisana antsika izay tamin'ny voalohany ny fankatoavan'ny filankevi-pitantanan'ny FMI na ny tahirim-bola raisam-pirenena tamin'ny volana jiona lasa teo ny vokatry ny tombana voalohany izay nataony nandrefesana izaka izay vitantsika ka nahazontsika amin'ny famatsim-bola mitentina 580 tapitrisa dolara. Faharoa, tamin'ny fanamafisan'ireo mpamatsy vola mahazatra ny fampanantenana izay nataon'izy ireo tany Paris tamin'ny volana desambra 1800 amin'ny hamatsiany vola ireo tetikasa laharam-pahamehana mitentina 5.4 lavitrisa dolara. Ary mino sy matoky a raha tarafina amin'ireo vokatra azo a tamin'ny faran'ity volana jiona 7.4 lasa teo ity fa ho azontsika ihany koa ny ampahany fahatelo amin'ny famatsiam-bola feky rehefa vita ny tombanezaka izay ho ataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena manomboka amin'ny volana septambra ho avy izao. Antony roa no nanaovan'izany raha nambarany ka nanapahany hevitra hiato amin'ny asany dia ny tsy fitovi-pijery eo amin'ny fianatanterahana ny asany sy ny fomba fiasa tsy mitovy. Nanentana ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra izy nandritra izany fametra-pelahany tamin'ny asany izany mba hanohy ireo asam-pandrosoana izay efa miroborobo ary tsy ho sakana amin'ny fampandrosoana ny fitantanana io ministera io. Izany asa rehetra izany ny vita, izany famboezana rehetra izany no azo dia teo ny fampiarana ireo sotoavina izay lalipaka atao anatiko sy ny joroko ary nanentanako ny mpiara-miasa rehetra tamiko teo amin'ny fanatanterahana izy ireo ny asany dia ny fanaovana mangarahara, ny fanarahan-dalàna eo amin'ny asa atao, ny fandalàna ny fahamarinana, ny fifanajana sy ny fikatsahana mandrakariva ny tombontsoa iombonana ho an'ny mpiraitanindrazana. Fitiavan-tanindrazana nanosika ahy hiverina eto Madagasikara raha nangatahana ny filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara hitantana ny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny tetibola ary ny tanjoko dia ny ahatonga ny nosontsika ho toy ireny tany mandroso rehetra ireny satria aza atao tsara izany noho izy manan-karena. Mila fiaraha-mientana sy fiaraha-miasa amin'ny kitsipohana efa izany. Tsy mora tamiko ny nanatanteraka ny andraikitra araka ireo sotoavina zay vao nitanisaiko taminareo teo noho ny tsy fahampin'ny tosika hahafahana amin'ny roso lalina amin'ireo fanavaozana mahasamihafa tokony ho atao. Teo koa ny tsy fitovi-pijery na ny fomba fiasa tsy mitovy. Tsy fombako ny ahy ny manomboka asa ka mijanona tenatenany indrindraindrindra eo amin'ny dingana efa misy antsika amin'izao fotoana izao fa ny ahy rehefa ny akeko ho atao dia ataoko saingy tsy feno ny fepetra ahafahako maneho ampombiazana ny fanavaozana rehetra vola miandry koa noreo antony rehetra voalazako teo ambonin'ireo dia natolotra anandriamatoa filohan'ny Repoblikan'ny Madagasikara tamin'ny zoma 7 jolay lasa teo 7.4 ny fametraham-pialako tsy ho ministry ny fitantanam-bola sy ny tetibola intsony. Hatramin'izao ora izao, tsy mbola nisy fanazavana ofisialy na fanehokevitra avy any Avoloha na Mahazorivo araka ny ampaham-baovao voaray. Ny fisokafan'ny filoha malagasy amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo firenena tatsinanana no tsy mety loatra amin'ity ministra nametra-pialana ity ka isan'izany ny fiaraha-miasa amin'ireo sinoa. I Madagasikara izay efa niara-niasa tamin'ireo mpiara-miombonantoka nahazatra ireo nandritra ny 7.5 taona nefa tsy dia lasa lavitra loatra amin'ny fandrosoana. Antony ny tadiavan'ny filoham-pirenena vahaolana amin'ireo firenena hafa. Fanontanian'ny mpanara-baovao ny hoe mety hisy fiatraikana amin'ny famatsiam-bola samihafa ho an'i Madagasikara ve ny fialana ity ministra ity? Iger Verakotarimanana izay nalaza olon'ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI. Fampandrosoana sy fodidrafitrasa kosa indray notokanana androany ny tetezana vaovao lehibe any Kamoso izay mirefy 5.7 metatra.
Rotona no faharetany asa nananganana izany tetezana izany fampanantenana ny filoham-pirenena ho an'ny vahoaka any avaratry ny nosy any nahazoana famatsimbolana noho ny firosontsika amin'ny filaminana sy ny fitoniana 6.7 miliara ariary mahery no tetibidin'ity fanamboarana rehetra ity. Matsiaro afa-pahasahirana tanteraka ireo mpampiasa lalana noho ny fahavitany amin'izao fotoana izao. Ny filoham-pirenena ery razonarimampiana no tonga nitokana izany tany antoerana androany. Clarisse Hazermanana. Sady endriky ny tanàna no mitondra ho amin'ny fampandrosoana sosialy sy ny toekarena ho an'ny mponina ny fahavitany tetezina lehibe aoka moro ho ny mponina ambondromamy sy ireo mpampiasa lalana. Tsy ny kômina misy azy ihany no azo tombony amin'izany fa ny mpampiasa lalana rehetra miala manomboka eto an-drenivohitra ka hatrany amin'ny tendrony avaratry ny nosy. Efa taonany maro no nijaliany mpampiasa ny lalam-pirenena fahaefatra no fahasimban'ny tetezana teto foana ny fandaniana fotoana amin'ny fitohanan'ny fiara ravareny eto Kamoro manomboka izao. Mirefy 5.75 metatra ny alavan'ny tetezana vaovao eto Kamoro. Fototravitrasa izay voasokajo ho isan'ny goavana indrindra amin'ireo tetezana efa mijoro manerana ny nosy ary misongadina aty amin'ny faritra Afrika ihany koa ho nitalen'ny orinasa ny andrean-tanana ny fanamboarana. Lasa WVA izany hoe azon'ny fiara ifanenana tsy tony teo aloha ny tetezana eto Kamoro ankehitriny. Mavelom-bolo ny ezaka vita amin'ny Madagasikara fananganana fototravitrasa goavana toy izao ho ny solotena matry ny banky iraisam-pirenena eto an-toerana. Mila toizana izany na mafisy ny filoham-pirenena fa fototravitrasa fototra ho an'ny fampandrosoana ny tena imasoana apetraka manerana ny nosy. Azo atao tsara hoe izy manatanteraka fandaranasa lehibe tahaka izao anatin'ny taona vitsy saingy mila fotoana kosa ny fanarenana ny toekarena iray manontolo. Dia tao anatin'ny roa taona hoe aho zany taopy kilasy taopy vavy ry vahoaka malagasy dia midika amintsika fa azotsika atao tsara no mamita zavatra ao anatin'ny roa na telo taona fa ny fanamboarana ny firenena kosa ny fanametrahana fotodrafitrasa fototra tena mpandrosoana ny firenena ka isitrahany vahoaka malagasy rehetra mila fotoana izany, mila faharetana izany, mila fanomanana izany. Oka tsy horebireben'ny olona ianao hiazakazaka ka ao anatin'ny ray volana na ao anatin'ny enim-bolana dia anontaniana hoe aiza zay vitanao. Asefo manao ohatran'izao izy ao anatin'ny enim-bolana dia andao mba hifampita amintsika fa vonona anao nyfanampintsika topy kilasy topy vavy. Misy endry tsara lehibe zay aseho an'ireto fotodrafitrasa anankiroa ireto. Jereo tsara izy ireo. Dia i lay anankiray zay efa nisy taloha, io no tandidon'ny tantaratsika, io no zavatra vitatsika teo amin'ny lasa ary mbola tazomintsika, mbola karakaraintsika, mbola amboaritsika ary mbola aritra satria vakoka eo amin'ny firenentsika. Ohatrany efa somary manjavozavo izy io, efa ohatraohatran'izay foana. Ka raha tahaka an'izay ny lasantsika topy kilasy topy vavy sy ny tantaratsika dia nanoratra tantara vaovao isika mifanila sy mifandrindra amin'izany la raha tsy ivina. Tamin'ny taona 5.75 no nanomboka ny asa tamin'ny fananganany ity tetezana lehibe ity. 6.7 miliara ariary mahery ny tetibidin'ny fanamboarana rehetra tamin'izany. Nisy moa ny fahatapahan'ny fifamovozana nandritra ny oravitsy sy nandritra ny fitokanana ny tetezana androany. Efa miverina amin'ny tokony ho izy kosa izany oravitsy taoriana lanonana ofisialy na nateterana izany. Amin'ny lafiny politika tsy mendrika ny latsaka ovidiana ny olona mifanerasera sy miraisy kombakomba amin'ny mpanonga mpanjakana ho ny jeneraly Ramakavelo Désiré. Maro no tafitohana tamin'ny filazany marika ravalomanina ny zoma farany teo fa manana olona matianina amin'ny fanongana mpanjakana izy any Afrika Atsimo. Tokony tandrina ny rehetra amin'ny tranga toy izany tsy hoe ity minisitry ny fiarovam-pirenena no sady jeneraly misotro ronono teo aloha ity raha ny fantatra dia nanao fangatahana teny amin'ny prefekturan'ny polisy indray ny antoko tima ankalaza ny 5.5 taonany etsy Mahamasina. Mikaiara Zanandrakoto sy Andry Rary Manana.
Manana olona matiana amin'ny fanongana mpanjakany marika Ravalomanana araka ny fanazavany. Fa raha ohatra hanongana, tsy ohatran'izao ny fomanonganana. Telo dia lasaiko anareo tsara. Mipetraka tany Sud-Afrika ary manana olona professionnel manao an'izany. Raisina ho fanakorontanana sy fanaovana tsinotsinona ny folohalindasy ny vahoaka malagasy ho ny jeneraly Ramakaveli ny fanambarany marika Ravalomanana mikasika ny fananany milisy sy olona mpanongam-panjakana matianina any Afrika Atsimo. Efa fomba ny ihany koa toy ny tamin'ny taona sivy sy roa arivo izay nitondra ny olona avy any Afrika Atsimo izay nahatonga ny vahoaka hitroatra raha ny fanambarany hatrany. Raha olona iveriky fa mieritreritra hoe mbola ilatsaka no miteny zavatra ohatrany a dia azo lazaina hoe mamono tena ara-politika ihany izy. Satria olona ilatsaka filoham-pirenena avy anao dia sahiteny amin'ny hainao manjery mihitsy ny hoe za dia manana olona mpanongam-panjakana professionnel ko tsy dia zava-drozafa izy zany. Fa tena samyteny mihitsy hoe ary zany ihany ngeny nampisy an'ireny tamin'ny sisoroa arivo ireny. Mitondra olona avahiny avy any Afrika Atsimo izy dia nibaiky ny maramila teny amin'ny 13 mai. Zay ngeny nampivadika ny maramila. Zany hoe tonga dia hoe ahoana zany terangaty raha vao misy zavatra manjo azy dia hiantso olona avy any velany. Aiza tsony ny fiandrianam-pirenena io, aiza tsony ny mahiziny zany hoe ataontsika hoe folanda malagasy. Ary zay ino no anisany nampivadika ny maramila. Ary amiko a tokony hitandrina mihitsy zany malagasy raha ohatra ka irotsaka izy amin'ny 8:30 dia efa mba mieritrereta sy mandiny igny a fa zava-dozany efa manano tanina nyity firenentsika ity. Tokony hitandrina sy homely ny mpitondra ary ny vahoaka. Tsy tokony olona manam-paniriana ny hitondra firenena no hitarika sy ampiseho korontana amin'ny vahoaka. Porofo amin'ny tsy fanana toe-tsaina ampandroso ny fifaneraserana amin'ny mpanongam-panjakana ho izy hatrany. Za zany mino a eritreritro ity fa olona tsy mieritreritra ny irotsaka amin'ny 8:30 io olona io a ary karazany manao raha matahora sy horohoro ampitondra amin'izao fotoana izao. Zay ny fahitako azy. Dia izy ny e za dia milaza amintsika eritseritro ty a efa olona efa nitondra teo ny olona io e. Inona ny natao ny fonizy nitondra? Fa rehefa teo zany dia azo atao daholo zay tiana atao. Zany ny tena mahavariny e. Raha olona ataoko hoe mbola tsy mitondra izy fa le olona le hoe mbola hitady toerina dia mbola tsy ataoko hoe ekeny eritreritro zay mety mitranga. Folona efa teo ve ianao? Ianao ihany nampiasa an'ireny fepetra ireny. Ianao ihany no mampiditra mponja ny olona tsy mitovy hevitra aminao. Dia rehefa avy eo ianao rehefa teo anatiny dia iza ny olona atoky apetrako tsara iza ny olona atoky hoe tsy hanao ininy ianao iza. Ho an'ny vahoaka dia tsy toe-tsaina mpitondra sy olona efa mitondra firenena ny fanaovana fanambarana toy ireny amin'ny hainao manjery. Izany nambarany ankamaroan'ny olona dia tsy tokony hanana fifandraisana amin'ny mpanongam-panjakana ny olona iray mihevitra ny ampandroso firenena sy hitantana izany. Za aloha raha personnellement raha ohatra hoe aka hoe mieritreritra ny verina fitonoana aloha tsy tokony hanao déclaration ohatran'izany. Raha ny marina aloha tsy tokony hiteny an'izany. Mety hisy feny eto amin'ny firenena. Tokony ho tony aloha raha ny tena marina ary miandry tokony hiandry fifidianana zany. Raha mbola eritreritra ny tondra izy dia tsy tokony hiteny. Fahoaka sy azony taritina amin'izany no taritina fa zay tsy azony taritina dia tsy afaka manaraka azyka. Raha ny vaovao iray dia nametraka fangatahana ny kianjan'ny Mahamasina ny sabotsy izao tetsy amin'ny prefekturan'ny polisy indray ny antokotima. Mbola tsy namalizana hatreto ny avy amin'ny prefektura mipetraka ny fantaniana inona no antony mbola angatahany antokotima ny kianjan'ny Mahamasina. Fiezahana anakorotana ny firenena ve? Raha ny vaovao iray hatrany dia fankalazana ny 5/15 taonan'ny antokotima no antony izao. Ny arahana nahita nefa ny hetsika farany teo fa ny afara tamin'ny fanirahana ireo mpombazy hoeny amin'ny kianjan'ny 3/16 anohatra ny mpitandro filaminana izany hoe efa tena hetsika politika ranoray. Tontolon'ny asa fanaovan-gazety nalaina am-bavany teny amin'ny brigadin'ny zandary misahana ny raharaha manokana teny Andrefanambojanahary ny maraina teo hifetra rakotondrasoa rehefa nandefasan'izy ireo taratasy sy fiantsoana. Da ao anatin'ny tsambaratelo ny fanadidina tanteraka ny fakanam-bavany ity mpanao gazety ity isan'ireo mpikambana ao amin'ny MLE ary anisan'ireo olona niarana molavola ny fandarana mitondra ny lohateny hoe tsy mahaleo ny sampana ao amin'ny tambazotra an-tserasera izy ny solon'ny Barry Benson izy tamin'ny fanolorana ity fandarana iray ity. Ho tanterana amintsika amin'ny fampalalam-bavao manaraka ihany toy ny tiraraha ity.
Politika sy fampandrosoana malalaka ny fanohikevitra eto amintsika 5 tivofeny tsirairay izany. Izay asoan'ny firenena no tokony atao tanjona ho an'ireo mahevitra malalaka hoy ny filoham-pirenena. Mila fitandremana ihany koa ny fampiasana ny tambazotra sosialy tsy ampy anefa ny fisokafan'ny mpanome vaovao toy ireo andrim-panjakana, fikambanana maro samihafa sy orinasa ka mampanansarotra ny fanangonam-baovao. Izay no voafaritr'ireo mpanara-baovao ho tsy fampiny ny fanehoan-kevitra. Raharaha Zafimahenina sy Gina Razanarisoa no mitondra ny andinindin'izay. Malalaka nefa ny fanehoan-kevitra ho ny filoham-pirenena. Taratra izany fahalalana izany ny famaroany anao aman-jery, ny gazety sy ny radio ary ny fanehoan-kevitra misy any amin'ireo tambazotra samihafa. Be loatra aza ny fahalalana ka tsy misy fifanajana intsony izay manimba ny kolontsaina sy ny fiarahamonina. Nandritra ny fotoana nitantanako ny firenena dia tsy nisy mihitsy fanakatonana anao aman-jery teto. Ary rika araka ny lalàna ny napetraka fa tsy fanampenam-bava. Fanajana ny zo fototra zany ary takiny ny lalam-panorenantsika rahateo mba miangavy anao avakeo ny andininy fahafolo sy farakambefolo amin'ny lalam-panorenantsika. Voalazao fa hiantohana ho an'ny rehetra tsy azo ferana ny fahalalana mahevitra sy miteny raha tsy hoe ary tia ny zava-dehibe ary io no toadinin'ny sasany nefa tena tokony ho tadiana foana dia hoe ny fanajana ny fahalalana sy zon'ny hafa. Io ny fetrany zany. Eo ihany koa ny fahaterena hiaro ny filaminam-bahoaka. Eo ihany koa ny fiarovana ny fahamendrehan'ny firenena sy ny filaminan'ny fanjakana. Tantaranenantsika teto anie ny sivane. Ny fanenjehana an'izay manohitra ny mpitondra. Anivelany aza rarana mihitsy ny fampiasana an'itony fitaovana iserasirantsika itony. Fa amin'izao ianareo a manana filoham-pirenena izay samy atrika tsikera, mahazaka tsara, raha izay no antsointsika hoe demokrasia. Dia gaga nefa fa mbola misy mitaky ihany fa tsy malalaka amin'izay tia nitenenina satria sakana ny fanjakana. Lasa mampametraka fanontaniana hoe fahalalana inona ary no tadiavina mihoatra an'izao efa iainan'izao. Inona tokoa moa sisa no tsy hita amin'itony tambazotra sosialy itony e? Angana dia angana ny fiasany ka mila fitandremana. Misy ny tsy mahazaka dia mitory. Misy ny mangina tahaka ny tenako izay aleoko mifantoka kokoa amin'ny asoan'ny firenena. Tsy eto ihany fa hatrany amin'ny any aman-jery miteny malalaka ny mpanao gazety, ampitainy araka izay foronana ananany ny vaovao, tsy misy mibedy, tsy misy miteny. Tokony ho tsaroana foana fa misy ny lalàna manafay, manasazy ny fanalambaraka ohatra, ny fiampangana tsy ara-drariny sy ny sisa lalàna ho an'ny daholobe ireny. Malalaka ny fanehoan-kevitra hoy ny olon-tsotra sendranay androany, tsy ampy anefa ny fampitam-baovao tonga eny aminy. Tsy ampy mibetsaka, tsisy vaovao tena hoe azonao zany eto. Na ilaza inona izy, na ilaza inona ianao, tsy misy vaovao azonao zany mihitsy. Fa maninona le olona raha lefa hiasa mifahalalana? Misy fahalalana maneho hevitra eto amintsika fa tsy ara-dalàna tsara, mbola matahotra zany hoe le tena hoe maneho hevitra. Mamifilafilana koa tsy manome vaovao feno ny ankamaroan'ny sehatra goavana eto amintsika. Be dia be ny olana. Matetika zany hoa ny familafilana ny bebebe aloha. Mety hoe misy zavatra tsy tiana ho azy le mpanao gazety. Misy koa le resaka hoe zay namany ihany no omeny vaovao dia rehefa tsy namany ianao dia tsy mahazo vaovao mihitsy fa mba lazaina foana hoe tsy afaka vory, tsy eto toerana, tsy mbola misy azo resahana mikasika an'izay. Nary matetika ara ny hoe mbola miandry ny raha ohatra izy zao miankina fanjakana dia hoe mbola miandry ny anina'ny ministra, aleoloha iresaka ministra dia sarotsarotra manao ilay recoupement. Izay koa ngamba mampatonga mpanao gazety sasany tonga dia mamoaka izay zavatra hitany fa tsy manaraka recoupement tsony satria ilay fahasarotana eo amin'ilay fanatanterahana ny angom-baovao filazana azy. Mafonja ny afatry ny filoham-pirenena na ho an'ny mpanao gazety ho an'ny olon-tsotra sy ireo mpanome vaovao. Midadasika ny anao aman-jery eto amintsika. Madagasikara ny firenena manana radio tsy miankina betsaka indrindra aty amin'ny ranomasina andianina.
no isany tamin'ny taona 1948. Tokony ho fanotra izany anapartahana ny hevitra ampisandratra. Sintsikera entina hanarenana koa tsy maninona. Milaza aho fa mbola misy ny malagasy ny mpanao politika tsara sitrapo manana hevitra tsara anavotana ny firenena ary tokony hoenoana izany. Raha izay no mitranga dia tsisy anondro anareo mpanao gazety intsony hoe mpikaramanady fa mpampita vaovao milaza ny marina sy tompona andraikitra anareo. Miantso koa eto ny tompona andraikitra rehetra. Na fitorana fohibe, na andrim-panjakana, na ministera, na ianareo avy amin'ny sehatra tsy miankina koa azy mba tsy anidy ny vaovao fa ome vaovao maripotitra sy ara-potoana ary mangarahara ny mpanao gazety. Afatra koa no ataoko an'ny olom-pirenena mahaiza mandanja lanja tompoko. Arao amin'ny maso tsy miangatra ny fizotra ny raharaham-pirenena mba tsy ho voafitaka. Aoka tsy nanambolony anareo. Raha nasiana fepetra ny fanehokevitra eny an-dalambe dia fiarovana ny fiainam-piarahamonina sy fanajana ny zon'ny hafa izany fa tsy jadona akory sanatria. Ary ho anareo afaka maneho hevitra malalaka dia aoka izay asoan'ny firenena no ho atao tanjona. Telaza amintsika fa rehefa be loatra ny ny fahalalahany dia mamono ny tena fahalalahany izany. Io ilay atao miteny frantsay hoe trop de liberté tue la liberté. Ny fampiresaka tamin'ny seran'ny fitsarana androany ny avy amin'ny sindikan'ny mpitsara ka tapaka faharampitsoa no iverina hisokatra indray ny fitsarana. Mbola mitokosa ny fifamindinihana eo amin'ireo mpiraikidraharaha amin'ny hametrahan'ny rafitra mikasika ny antanan-tohatra izy ireo. Mikaia Razandrakoto, Andry Raharimanana. Mbola nitohy androany tontolo ny andro ny fitokonan'ireo mpitsara. Mbola maro ireo olona no niverimaina sy nahemitra ny fotoana hitsarana azy. Mbola hita teny amin'ny fitsarana ihany koa ny sorabaventy manambara ny fitokonan'izy ireo. Hoe ny azo ny zanako amin'ny valo ny tokony hitsirato dia ohatra mbola mihenoheno fotsiny fa nefa zao fa miroa ambin'ny folo latsaka ohatra hoe mbola mivolo mpitsara dia rapitso manapa-kevitra zareo. Tena ohatra mbola tsisy aloha ohatra hoe servisy minimum nefa tena tsisy mandra mihitsy fa mivory daholo ilay mpitsara. Tsaiky aloha zany zao ny fitsarana raha hoe miasa na mbola migrefa zay keo vao tonga teo aho fa amin'izay zany zao mbola miandry kely dia ho raisina tao manao plainte izay sy mandray. Ny famindinika sy ny vory ireo ampikambana ao amin'ny SMM ary ny atoandro no ny fampiresaka tamin'ireo tompona andraikitra teny amin'ny ministera ny fitsarana izy ireo. Efa nisy ny tapaka ary fantatra fa tokony ho rampitso no iverina hiasa. Rampitso noho izany no fantatra ny fanapa-kevitra ireto mpitsara ireto. Ny mpitsara rehetra eran Madagasikara manomboka rampitso a marinay fa 850 isan-jato ny mpitsara eran'ny mponosy a dia tsy niasa daholo nandritra an'izay fito andro izay samy nandrosoana vahaolana. Sosokevitra moa izany tena marina dia sosokevitra ny monsieur le premier ministre moa dia hoe anangana commission tripartita izay misy ny primatura ny ministeran'ny fitsarana ary ny syndicat mpitsara. Fa mahakasika ny mpiraikidraharaha kosa dia mbola mivory mandinika ny volavolan-dalàna mifehy ny antanan-tohatra izy ireo amin'ny asa. Rampitso ihany koa no fantatra fa mety ho atohitra izy ireo eny amin'ny praiminitra lehiben'ny governemanta io volavolan-dalàna io. Isento minitra vitsy ato anatin'ireto dokam-barotra ireto aloha isika mialohan'ny idirana ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao. CNTMAG, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am fotoana rehetra. Ni CNTMAG dia manofana am science de la société, droit, gestion, science économie, commerce, communication. Ni CNTMAG dia manofana ihany koa am science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAG dia manome diplôme ampanjakana manerana an'i Madagasikara. CNTMAG, apprendre et réussir en toute liberté. Efa tonga ny TV LED 3D hikafara ny ao magasin Baolay. TV LED marque Essence 75 pouces efa 3D Smart 4K misy solomaso 3D miaraka aminy. Tsy manana mihitsy sady fisaka ny maivana sy batoerana azo mipetaka amin'ny rindrina. Manome endrika vaovao ny ao an-tranonao. Misy HDMI, VGA, USB maro avy any azo safidianana araka ny fahefa-mividinao. Amin'izao fitsingerenan'ny taonan'ny Baolay izao dia omeny anao ny tsara indrindra. Ko aza misalasala manatinaingana ny magasin Baolay akaiky anao. Baolay 20 taona ny tsara trandra.
passionnés de K-pop. Oh yeah! EXO, Tiara, BTS, Blackpink, Big Bang, Girls' Generation, GOT7, Twice et autres. Oh yeah! Alors retrouvez vos divers articles et goodies de K-pop chez EGEO Shop. Albums collector, bagues, colliers, bracelets, porte-clés, cartables, gourdes, casquettes, posters et encore plus. Ouvert du lundi au samedi de 8h à 17h au siège de Jumilin Kongja. Contact 034 11 086 34. EGEO Shop, votre unique endroit qui vous plonge dans l'univers du K-pop. Bonjour. Bonjour. Je suis en poudre à ma sachet, t'as riche en vitamine C. Je suis bonjour. Bonjour. Je suis bonjour. Bonjour. Je suis bonjour, mon patanzaka. J'aime souka, samba, samba, cha. Je suis bonjour. Bonjour, Nariwe. Je suis bonjour. Et bonjour. Marukaraz, la goût amnas. Salut, t'as un bel amnas. Je suis un diabète. Bonjour. Sardine trésor. Douizadzika amin'ny lafim-baovao ny fampianarana kosanandraisana fepetra manokana ny fitandrona ny filaminana ny amin'ireo faritra mena mandritra ny fanadinana bakalorea no ny asandalo. Ampiasaina hatra amin'ny quartier mobile nanampy ny zandary any amin'ireo faritra mena ireo toy ny any Atsimo ny eto andrenivohitra kosa toy ny efa fanao isan-taona ihany arovana avokoa ny hevitoeram-panadinana rehetra fanadinana. Mba hialana amin'ny olana mandritra ny fanadinana bakalorea izay anomboka amin'ny alatsinainy avy izao, mbola nanantitrantitra ny amin'ny fitsipika tokony arahan'ny mpiadina rehetra androany ny talen'ny fanadinana nasionaly. Nomariana hatrany fa tsy azo atao ny mampiditra finday ao amin'ny efitrano fiadinana sy ireo antotakevitra mifandray amin'izay. Isoroana amin'ny alatahaka na ny fraude no tena anton'izany raha ny fanazavana. Eo amin'ny antontanisa isan-karazany kosa ny tombo iray 5780 isan-jato ny mpiadina bakalorea tamin'ny tsy taona 7 sy 8 ity. Ny tombo roa araka izany hevitoeram-panadinana ary nisy tamin'ireo nampiasaina indray no nasiam-panavaozana izany hoe 5100 ny fitambarany. Misy 7 sy 5100 sy 7000 sy 7000 ny mpiadina bakalorea manerana nosy, 7300 sy 5100 sy 7000 sy 7000 ny sokajy akabeny, raha toa ka 8300 sy 5000 ny sokajy teknika, ho an'ny sokajy akabeny 2500 isan-jato ny vehivavy ary 7800 isan-jato ny lehilahy. Ho an'ny teknika 3300 isan-jato ny vehivavy ary 5700 isan-jato ny lehilahy. 5 ny kandida vahiny. Misy 8000 kosa ireo kandida manana fahasembanana izay ahitana jamba efatra ary marenina 5. 7000 ny isan'ny tompon'andraikitra mandritra ny fanadinana. 100 kosa mandritra ny fitsarana ny taratasim-panadinana. Manomboka amin'ny 13 Jolay no anomboka izay fitsarana izay. Nitondran'ireo tompon'andraikitra fanazavana androany ny fomba famenoana ny taratasim-panadinana. Rehefa vita zany ny appel tonga ao anaty sarika examen dia mba fenoana tsara araka ny tokony ho izy a ny anarana indrindra indrindra sy numéro inscription ary alohan'ny anakatonana io coin rabatable io a dia tsy maintsy voasoniany surveillant anankiray ao anaty salle d'examen o ny contrôle an'izay hoe io marina ve le candidat ary io marina ve ny numéro inscription. Ny zavatra mitranga mantsy indraindray dia misy kandidazy izy na maika na olona na ahoana ny ataony fa tsy voasorany na ny anarany ary tsy voasorany na ny numéro d'inscription fa mety tsy anankeriny ny feuille-de-copie-anao rehefa tsy voamariny surveillant ao anaty salle io copie io. Izay zany a vao akatony.
Dia rehefa mikompoze an'ilay devoir ndray les preuves des candidats dia tsy maintsy misy lian'ny surveillant ao anatin'ny salle toa io feuille de copie io zay vao valable les feuilles de copie reny moa zany dia mba hisy traçabilité tao zany hoe na nanao koa les preuves anakiray izy a dia voamarina tao anatin'ny salle. Dia io zany a zay vao io mikatona io a anarana io tahaka izao araka izany no taratasim-panadinana feno amin'ny ara-dalàna ary azo ekena. Ity kosa no antsoana hoe procès verbal de salle izay tsy maintsy fenoana ihany koa mba hampanan-kevitra ny taratasim-panadinana. Nomariana fa tsy azo atao ny mitondra ireo fitaovana mifandray amin'ny fanadinana izay atao ireo taratasy na kahie na boky ihany koa. Ny any azoana lalana dia ny fitaovana antsoana hoe machine calculée non programmable. Fepetra izay noraisina amin'ny fisorohana amin'ny fanaovana osoka no tena antony. Raha toa ka misy ny fahatratrarana dia tsy manohy avy hatranyny fanadinana ny kandida ary afaka manome aotra ny mpiambina. Mety ho tonga hatrany amin'ny kôdisy izany ary ireo filohan'ny mpitsara no mandray fanapaha-kevitra farany. Efa tomo mba natanteraka ny fiatrehana ity fanadinam-panjakana fahatelo ity amin'izao fotoana izao amin'ny 25 aogositra no vinavinaina ivoahan'ny valom-panadinana. Ny zandary kosa no hiantoka ny fitandrona ny filaminana eto Antananarivo hiampy ny antsoana hoe quartier mobile ireo any amin'ny faritra mena. Eo amin'ny lafiny toekarena nandritra ny dian'ny filotany ambondromamy ihany koa ny resaka mikasika ireo vola vavao nivoaka nanomboka androany ny tenany. Tamin'ny fotoana io ihany koa no nanentana ny rehetra mba hitandrina amin'ny fandrebirebena isan-karazany ary no amafisiny fa manan-kery hatrany na ny vola vaovao na ny vola teo aloha nanteriny hatrany fa tsy hampiakatra ny vidim-piainana araka ny feo ahely ireo vola ireo fandaharana ny fanampanazavany. Teo amin'ny fandraisam-peo ny Clarisse Razairmanana. Androany zany isika dia mbola mampiseho ihany koa endry zavatra vaovao dia ny amoantsika ireo vola vaovao eto amin'n'ity firenena ity andihan'ny voalohany ireo tompokilasy tompovavy eto dia teteny amintsika ary mampitandrina antsika tandremo sao misy mamandalitra anareo tandremo sao misy hamitaka anareo ka ilaza fa tsy miasa tsony ny vola teo aloha mbola afaka miara-miasa ny vola teo aloha sy ny vola vaovao tompokilasy tompokovavy filoham-pirenena no miteny amin'izany aminareo ka tandreo ireo mitady isantoka sy hamitaka anareo vola vaovao zay hitondra fanatsarana ny vola teo aloha vola vaovao zay hitondra fanatsarana ho zao satria ho mafy kokoa no teo aloha sarotra angalarina sarotra hitondrana osoka izany vola vaovao izany tsy hitondra velively araka ny lazainy ireo efa teanao asa ratsahady tsy hitondra mihitsy na kely aza fiakaran'ny vidim-piainana izany vola izany satria vola taloha no atakalo vola vaovao mitandrema ianareo mitandrema ianareo mbola afaka miara-miasa ireo vola ireo anatsarana anatsarana ny tontolon'ny vola eto amintsika izy ireo tompokilasy tompokovavy. Lafim-baovao mifandraika amin'izay hatrany araka ny efa notanterina taminao tato anatin'ny fampalalam-baovao dia androany no navoaka ny Banky Foibeny Madagasikara ireo vola vaovao misanda 2000 hatramin'ny 2000 tokana. Tamin'ny tsy androany ity mbola tsy nahitana izany teny amin'ny banky ireo mpivarotra sy ireo mpikirakira vola ny taxi be sy ny olontsotra izay nanaovanay fanadidiana mbola azo atao tsara nefa ny fampiasana ny vola teo aloha hatramin'ny fotoana mbola tsy voafaritra ary antsika ny antsipirin'izay. Androany no andro namoany Banky Foibeny Madagasikara ireto vola vaovao tahaka ny 2000 ny 1000 5000 ary ny 2000 amin'ny endriny vaovao ireto. Androany mbola tsy nahitana sofitra izany teny amin'ny olontsotra na ireo mpikirakira vola na ihany koa mpivarotra sy ny olom-pirenena. Mbola tsisy vola vaovao tonga aty aminay hatramin'izao. Mbola tsy nisy nitondra vaovao mihitsy.
Tena le vola vaovao no mbola tsonga ty aminay a. Isany tranga piso matetika rehefa misy ny vola vaovao mivoaka tahaka izao, ny tsao ataony olona iray na vondron'olona manakorotana ny sembahoaka indrindra ny any ambanivohitra. Lazainy ireo mpametsivetsy ireo fa tsy azo atao intsony ny mampiasa ny vola teo aloha ka manjary mivarotra mora ireo vola teo aloha any avy any ambanivohitra. Atreto anefa efa samy mahafantatra izy ireo fa mbola azo atao tsara ny mampiasa ny vola teo aloha na misy aza ny vola vaovao, tranga izay iantsona ny famaliana ny tsirairay. Ohatra amin'ny amiko hoe androany mbola tsy nahita mbola tsisy fa hoe mbola miara-miasa mbola tsy nahita zay. Atreto tsy mbola voafaritra mazava ny fepotoana tsy hahafahana mampiasa ny vola teo aloha intsony. Ho foana tsikelikely kosa izany hoe ireo vola teo aloha azon'ny banky foibeny Madagasikara dia hopotehana ary hosoloana an'ireo vola vaovao ireo. Izany fandinihan'ny mpahitoe-karena maharitra 5 taona ny fiampitana amin'ny fiampiasana tanteraka ny vola vaovao. Raha tsy ahivina, efa misy ireo paikady napetraky ny banky foibeny Madagasikara amin'ny alàna amin'ny tsy fisian'ny madinika miparitaka eto amintsika. Amin'ny lafiny fandrarana kosa no ampiasana ny vola 2 alina ariary mitambatra io. Manahirana ny olona hoe andeha taxi be mandeha bankeny amin-tsena dia vola 2 alina ariary nentina dia tsy misy famery. Ny tena lojika ny raha ohatra ianao mandeha amina firenena ray zany averiko indray izy hoe ianao kory tsy andeha hividy entana $2 dia hitondra $100. Ny problematika teo dia tsisy lojika intsony ny volantsika fa ny 2 alina ariary nampiasaina tamin'ny rehetrarehetra. Ray zay zatra faharoa koa zany a dia fantatra fa teo amin'ny fizarana ny vola reo araky ny tontabola zany hoe matoko 100, 200, 500, 1000 etc dia tsy équilibré intsony ny avoakan'ny banky zany fa le vola lehibe fotsiny ny avoakany fa tsy mamoaka izy le 1000 na le famerim-bola zany tiko lazay. Dia zao zany a dia efa misy ezaka manokana mihitsiny a hamerenana ny fizarana ara équilibré zany arak'izay raha zany filana nanany olona le vola tena mila ampiasaina fa tsy ny vola 2 alina ariary daholo ny ampiasaina. Ohatra lehibe amiko anareo zao dia tsy azo zaraina amin'ny distributeur de billet ny 2 alina ariary. Tsy ho hita eny amin'ny distributeur automatique de billet na ny daba izany 2 alina ariary izany. Amin'ny 8 septambra kosa no amoana ny vola 100 ariary hatramin'ny 1000 ariary amin'ny endriny vaovao. Jean-Pitre kosa no anomboka ho hita eny anivon'ny distributeur automatique de billet ny vola amin'ny endriny vaovao io ankoatrany 2 alina ariary mitambatra. Ivadika fandriampahalemana isika tsy voafehin'ny mpitandro filaminana intsony ny resaka tsy fandriampahalemana eto amintsika. Maro ny mahatsapa izany na eto andrenivohitra io na an-tanàn-dehibe. Samy ahitana tsy fandriampahalemana avokoa ny faritra rehetra eto amintsika eny amin'ny lalam-pirenena eny an-dalambe na andro na alina izany. Daterina aminao tao anatin'ity fanadidiana ity ary ireo trangana tsy fandriampahalemana niseho tao anatin'ny volana vitsivitsy farany. Iarahanao amin'ny Ravina Zafimahenina sy Jinara Janarso. Efatra amby 75 ny olona tratriaky ny teo anivon'ny zandarimariam-pirenena nanao fanafihana nitapedina ny volana aprily, mey ary jona ity taona ity manerana ny nosy. Nisa 70% ny fanafihana ka 20% teto Analamanga, 20% any aloatra Mangoro, 2-3 ny tranga ho andro faritra hafa. Ny 50% tamin'ireo olon'ireo no nanaovana fanadidiana ka ny 70% ny tompon-kamponjy, ny 50% nahazo fahafahana ny vonjimaika. Tanoatin'izay 3 volana izay hatrany, olontsotra 50% no naratra mafy, 70% maty ary trano 78% no voatafika. 20% kosa no naratra ary 70% maty. Mahery ny 7.6% tapitra isariary ny tetibidindreo entana very. Ho an'ny fanakanan-dalana ny amin'ny lalam-pirenena, ny RN7 sy ny RN4 no tena bezaka indrindra tao tanatiny ny volana voalohany ity taona ity. 70% ny dalitratra ary iray hafa namony ainy. 70% ireo mpandeha naratra ary 4 maty. Mandina ny 7.3 tapitra isariary ny tetibidindreo entana very tamin'izany. Raha ireo no jerena, nisy vokany ny asampitandro filaminana saingy raha ny zava-misy iainany mpony isan'andro kosa dia tao maneo fa tsy voafehan'izy ireo intsony ity resaka tsy fandriampahalemana ity na eto andrenivohitra io na ambanivohitra na amin'ny lalam-pirenena. Fandriampahalemana hoa ratsy izy amin'izao dia mpitandro filaminana no
no maharatsy azy indraindray fa ne zany le izy ireo era hoe antra an'le tena hoe ato le misy an'le dalo tokony ao zareo no manabarazan'le tômôbila fa tsy eny an-tanàna eny dia ohatrany hoe anaindray zany anay sofera indray ny miambona an'zareo am'le barazy ataony fa ry zareo tokony hoe any anaty aly any izy manao laharondo paraparai ny andro am'le hoe eto ny tena misy dalo de tokony ihany izy ny manao an'le asany fa tsy eo am'le eo am'le barazeny eo tena efa makaleo aloha le izy satria tena tsy ndray andro tsy ndroa andro fa tena isan'andro zany de misy voendaka foana misy olona voaroba ka mila mifandraisana andraikitry ny mpitondra zany mpitondra fanjakana amin'ny zavatra io fa de tena na izay miasa amin'iny herin'ny setiny ara de miferonaina isan'andro teto Analamanga manokana ny famonoan'olona ny fanendahana ary alatra madinidinika ny tenany seho ho an'ny volana jona teo ohatra moto telo no fantatra vavery lehilahy enina mitondra basy pa sy sabatra no nanafika teratany belge iray ka nafaty azy teny ankarobato melohana tongavanmpitandro filamenana teny an-toerana mofo nanomboka niaran'ny fitsaram-bahoaka ny roa tamin'ireo mpangalatra ireo jiolay iray no voatifitry ny polisy teny akasina noho ny fanendahana telahy izy ireo no niaraka ary samy mitondra antsy lavalela naratra noho ny tsindrona antsy ny ray mpianakaviana iray naratra noho ny fikasihan-tanana nahazo azy kosa ny vadiny toeram-pisakafony iray ihany koa no nisy nanafika teny ambanidia voatifitra ny roa tamin'ireo mpandroba ny iray kosa voasambotra vehivavy iray no hita fatina namorona ny farina nosy izay fantatra no fanovonoho ny sakaizany ihany fatin-dehilahy hafa ihany koa no hita teny an-tsahabe tsindronantso teo amin'ny tratra ny tandrifi ny fony no fantatra fa nahafaty azy ary voatselakory izany no fanafiana amin'ny tapedina teny ankarobato sasatra aloha ny sécurité satria hitako hoe manahirana ny fiainany ary za tsy savoakalina ntsony satria za taloha zany mpahatonga ny ambyroambe folo alina raha mbola afaka mandeha foana nefa amin'izao fotoanaizao a tsy afaka amin'le lalana ohatra makany ambanivohitra manitrontra masina mako misy anay indraindray amin'ny fito ara mbola miala ety mandeha bisikileta makany nefa amin'izao tsy azo atao ntsony zany tsy de tena hita hoe ahoana zany le ohatra mampanontany tena fotsiny hoe ahoana fandraisana ndraikitra zay mpitandro filaminana tena miaro vahoaka vesa miahoana ny fipetrany fa tsy tena hita taratra zany hoe aizany mpitandro filaminana amin'izao fotoana de tena tsy milaminy zay ny tena maro rehefa somary mangina ny fitsaram-bahoaka sy ny fakanan-keriny ny fanafiana amin'ny tapedina fanakanan-dalana sy ny alabotry madinika indray no mitranga ekena ny filazana fa tsy ampy fitaovam-pedina sy ny isampitandro filaminana saingy tao tsy afaka anakatra izany rehefa tojo asanjiolahy sy ny fanafiana miaro vonin'olona tsotra ihany raha teo ny andrasan'ny vahoaka dia ny ainan'izy ireo ampilaminana mitodika ny fitondram-panjakana ny vahoaka hitady vahaolana faran'izay aingano eo amin'ny lafin'ny kolotsaina misaona ny tontolony zavakanto nodimanitra teo amin'ny fahavalo amin'nydimampolo taonany i regis gizavo mpanakanto anao fampisehoana tany frantsis noho izao ny indaosy ny fahafatesana izao ity mpanakanto ity izay nitondra avy ny saina malagasy teo amin'ny sehatry ny mozika maneran-tany ny angorodao ny tena mampiavaka azy rehefa hatramin'ny faheny taonany no nitendrena io zava-maneny io ny taona sivifolo sivanjato sy arivo izy no nahazo ny fanalakira prix découverta rfi iverenantsika ato anatin'ity fanandidina ity ny tantaram-piainana manahira tsy misy raha ataondrozy lary tsy angalatsy zaho atoy malahelotsanaoakokore mahatsiaro ny raha niseho tanyabe vao fanadidiana amin'ny onjapeo na koa amin'ny fahitalavitra tsy zoviana amintsika ny mare izany feokira izany malaso isan'ireo sanganasa ny regisika izavo tantolo iary izy no teraka tamin'ny enina ambe folo jona sivy amby dimampolo sivinjato sirivo teo amin'ny faheny taonany no efa nanomboka ny tendry ary ny anaran'ny mozika ny angorodao indrindraindrindra ny fomba malagasy izay tsy misaraka amin'n'ity zava-maneno ity matetika izay ihany koa ny fototry ny aingam-panahiny efa mpitendry niaraka tamin'ny rijaoely jaona sy feonala izy niara-ny asa tamin'ny ihany koa ridigari manimominitatamanilahe
Nahazo ny prix découverte RFI ny taona 1975 ary tamin'ny fotoana nanolorana azy an'io no nahitany mpitendry Francis Lasussaz izay nanana vina ny anangana tarika ary tamin'izay no nanasany azy tao amin'ny fiarahana tamin'ny Boe Combo ary nahafahany seho niaraka tamin'ny Richard Bonnat, Saline Yolo, Jean-Michel Pilka. Tamin'ny faran'ny taona 1950 izy no namoaka ilay rakikira Mikea izay manome lanja ny faritra ny aviny izay miaina ny fiatraikan'ny fahasimban'ny tontolo iainana. Ny taona 1950 izy nahazo ny prix miroara tany Quebec niaraka tamin'ny Digari. Tatỳ amin'ny taona 2020 izy namoaka ny samy olombelo. Ny taona 2020 nanamarika ny fitendreny iran'ny Cesaria Evora tao anatin'ilay rakipeo Voce de Amor. Tamin'ny fotoana io ihany koa no nitsanganany Madagascar All Stars izay nisy an'i Fenoamby, Justin Vallée, Dame ary Eric Manana. Nanamarika ity mpanakanto ity ihany koa ny fandraisany anjara tamin'ireo festival de musique isan-karazany maneran-tany toy ny Francofolie de Spa tany Belgique, les Nuits Atypiques de Langon sy ny Festival Métis d'Angoulême. Niaranasa tamin'ireo artista any ivelany ihany koa izy fa tsy latsa-danja ny fisian'ny Madagascar All Stars izay namoaka rakikira ny taona 2020 mitondra ny lohateny hoe Masoala. Efa niara-nitendry tamin'ny Christophe Maillet ihany koa izy no niara-nira ihany koa. Je la regarde faire, j'ai les larmes aux yeux. Mais ce n'est qu'une mère qui voudrait être le bon Dieu. Ce n'est qu'une mère qui voudrait être le bon Dieu. Pour ne jamais voir l'enfer dans le verre de mes yeux. Alors je danse vers des jours heureux. Alors je danse vers et je m'avance vers des jours heureux. Je t'aime, je t'aime, maman. Ny taona 2020 no namoahany ilay rakikira ilakake tamin'ny martsa farany teo izy no nanao fampisehoana teto amintsika niaraka tamin'ny Madagascar All Stars. Ny fianakavim-beny ABC dia mirary finoana feno ho an'ny fianakaviana. Eo amin'ny miresaka iraisam-pirenena tsy afa-bela amin'ny Doroala na dia ireo firenena mandroso aza velaratany misy ala manodidina ny valonjato no lasan'ny afo tany Frantsa any amin'ny faritra antsoina hoe Bouches du Rhône.
Raha atao ny kajikajy dia velara tantsy tahaka ny kianja filalaovam-baolina misa arivo no maikilany hafa any amin'ity faritra iray sy any frantsay ity. Vetivety foana hatramin'ny omaly alina sy androany maraina dia nandravarava toerana maro ny afo. Atreto raha ny ampaham-baovao voalohany voaray sikarava avy ny foana izay nariana tetsiteroa no nahatonga ny afo. Eo an-dalam-pikaroana ireo izay nahatonga izany sy ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao. Nampihitatra vetivety ny afo ny hafanana ambony dia ambony sy ny fitsokan'ny rivotra any antoerana. Fa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atrany sy manomboka androany any Bruxelles, Belgique, mifantoka sy mijery amin'ny antsipirihany ireo teboka rehetra mbola mampifanolana mikasitrany Grande Bretagne ao anatin'ny vondrona euro. Ny solotenan'ny Européanna sy Theresa May, premisitra anglisy. Ny momba ny ireo teratany Eropeana telo tapitrisy samy asan'ny Grande Bretagne, ny momba ny vola tokony mbola alohan'ny Anglisy amin'ny vondrona Eropeana mialohan'ny hialana tanteraka, isan'ny teboka tsy mampitovy hevitra ireo amin'izao fotoana izao. Manomboka androany izay vao tena iresaka ny votoatiny sy anaon'ny advaritra ny rotota France nikatatra. Cette fois-ci, ils entrent dans le vif du sujet. Amin'ity indray mitoraka ity tsy misy andraso-andraso avy hatrany dia ny votoadiny no resahana. Iresaka mandritra ny efatr'andro ifandresy lahatra ny delegasiona tarihan'ny ministra britanika amin'ny sahanan'ny Brexit sy Michel Garnier, lehiben'ny mpanelanelana avy amin'ny vondrona Eropeana. Tanjona ny androso amin'ny fifanarahana sy tady vaaolana momba ireo raha ratsy mbola mampifanarantsaina ny Londres sy Bruxelles. Eo aloha ny fifanekena rabola izay ifanankatoavin'ny vondrom-panjakana anglisy niainga tamin'ny fandaranasa ny vondrona eropeana izay tokony mbola alohan'izy ireo. Nanteri ny ministry ny vola anglisy fa hanaja izay fifanarahana izay ny fireneny. Ankilany anefa tombatombanan'ireo firenena hafa fa mety hiakatra hatrany amin'ny 100 miliara euro ny tambatra izany vola izany. Tsy manaiky ny andoha io vola rehetra io koa ry zareo anglisy. Nanterin'ny Boris Johnson nateto fa lafo dia lafo ny maribola enin'izy ireo afaka manono foana ny eropeana raha izany hoy ity ministra ity. Fanontaniana iaraha-mandinika ihany koa ny momba ny teratany britanika amin'ny velona any Eropa sy ny mahakasika ireo eropeana telo tapitrisa mivelona sy miaina any Grande Bretagne. Ho an'ny Michel Barnier, tokony ny fitsarana avo eropeana no miaro azy ireo. Kasain'ny Londres ampidirina ao anatin'ny lalàna britanika ny zon'ireo teratany eropeana raha ny fanazavany teto. Io lalàna britanika io anefa mety hivoatra ka mety tsy hiaro azy ireo araka ny tokony ho izy intsony aoriana. Izany no hitakin'izy ireo ny hoe tokony fitsarana eropeana ihany no misahana izany. Raha mivoatra ny fifampiresahana, tokony hisy ady hevitra momba ny resaka varotra sy fifanakalozana amin'ny fivirimbenin'ny vondrona eropeana amin'ny volana oktobra. Des négociations commerciales pourraient être prévues. Tafatratra ny fiarahantsika amin'ity alina ity isaona ianao nanaraka izany hatry amin'ny farany. Momba fotoananao rampitso amin'ny ora mahazatra mandrapitafa tompoko. Veloma tompoko. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Paulay, Ropulton, Sultena Tukamarka, Paulilay, Cheyo, Changang, Hisens, Skewov, Paulay, Nitsarin Jinjachan. Bonjour. Bonjour. Afaka nyeta etanao niaraka tamin'ny bonjour teto amin'ny ABC News. Sardine trésor, nanoulchanoteu, ABC News. Sardine trésor, omelette tikbe.